Ny solombavambahoaka dia mpitondra ny feon'ny vahoaka, mpanelanelana ny vahoaka tsy mitondra. Zay zany mbola tezaiko ny vahoaka foana e, ary isaorako ny filoham-pokontany satria tamy misy tompon'andraikitra eto, tompon'andraikitra nanome an'ity tatitra sy fitarainana ity, dia hoentina eny amin'ny tompon'andraikitra isan-tsokajiny, dia ho arahanay maso akaiky, dia hiezaky ny haro ak'izay vitanay zay, fa marihanay fotsiny tsara ho re tany ren-danitra, ny fitsarana foana no tompon-teny farany, dia eo ny ady. Misy mantsy mieritreritra hoe mankany amin'ny fikambanana ery sy ery, ery sy ery sy ery sisa, dia hoe mahavaha olana izany an, fa ny fitsarana ary misy tompon'andraikitra eto ka, eto aho dia mbola manamafy ary miteny amin'ny rehetra an, fa tany misy fanjakana ity, misy tompon'andraikitra ka ho hentitra amin'izay izay an, ary handray andraikitra, tsy handefitra an'Anangarina intsony manoloana an'ireny ataon'ny filohan'ny Hafari Malagasy ireny an. Izay mandray tsy raisina ohatran'ny tsipolitr'antitra, manambambaka olona, misoloky etsy sy eroa, satria ity toerana ity koa izany dia efa tonga koa ny Hafari Malagasy hoe hanelanelana an'io hein, nefa izy sady tsy mpitsara no tsinontsinona ka voaray ity Andriamatoa Filoha manome toky anao aho fa dia omeko anao ny numéro ny bordereau handefasako azy any amin'ny tompon'andraikitra isan-tsokajiny fa za tsy mpitsara akory. Tsara fantatra aminy fa misy hoe zay efa tany amin'ny député Raholidinina nefa niala maina hoa dépu, raha za mpandidy dia avy hatrany dia efa nandray andraikitra foana zay ary tsy hitsoaka andraikitra fa tsy misy tompon'andraikitra, misy fokontany a, zao ny asan'ny fokontany tsy idiran'ny député, misy ny domaine zay ny asan'ny domaine tsy idiran'ny député, misy ny asan'ny fitsarana tsy ity fa saingy zao a anjaranay ny manara-maso ny asam-panatanteraka, dia mandeha ny fanadihadiana eny anivon'ny antenimieram-pirenena sy ny sisa fa mbola manamafy ihany izay miantso ny vahoaka, aoka mba hanatona ny tompon'andraikitra mivantana ianareo a hein. Za mpitondra teny dia fitsarana no tompon-teny farany. Mba entano koa ny vahoaka efa manana olana mba tsy hanantokantona an'ireny fikambanana moa hoe société civile nefa civile misaosy ireny fa na izy manantona ny fokontany na izy manantona ny député na izy manantona ny domaine na izy manantona ny fitsarana, hisy moa ny fanentanana ho ataonay ary ataonay re tany ren-danitra le izy. Zay zany mba tsara apetrakitsika any satria ndraindray le olona mieritreritra hoe efa teo Raholidinina nefa mbola tsy any ohatrizay nge Ambohimbary e, raha tsy tonga aho efa lasa io tany io e, fa mandeha manara-dalàna koa tsika, ohatrizay koa Androhibe, ny Androhibe nge efa mise à la disposition ny loterianina e, fa za tsy mpandidy a, fa de mi-bloquer fotsiny aloha nataonay hanaovanay baolina izy a, voakany any amin'ny fitsarana de zay didy eo de arahanay, zay tsy maniraka olona hoe non execution na jugement zany, zay kosa aloha tsy manao an'izay fa zay kosa de mampatsiahy ny tompon'andraikitra foana.